Reloa teny vaovao tapany voalohany amin'ny ity alina ity. Mitaky ny amahana ny olona ny vahoaka eny fotony sy fialany ny filoham-pirenena ankehitriny ireo mpikatrika anivon'ny RMDM araka ny tapaky ny fehikevitra nasionaly ny volana jolay lasa teo mandritra ny fampafantarana mandritra ny fihoanam-beparitra amin'ny faritra rehetra manerana ny nosy. Tao Morondava moa no nanatanterahana ny fihoanam-beparitra ny RMDM androany. Ny trangana torabato sy fanapohana bomba vita gasy androany teny amin'ny trano fonenan'ireo mpianatra ny oniversite an'Antananarivo teny Ambolokandrina tsy manaiky ny ampiasaina ny tany ny oniversite ananganana zavatra hafa ireo mpianatra sasantsasany ao raha ny nambarana izy ireo. Falatra miarabantsika ny tokatra manaraka tapaka vaovao eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Miarabantsika rehetra manaraka ny fampalalam-baovao reto ary ny tapany faharoa amin'ireo lohateny. Notokanan'ny vadin'ny filoha mialy rajoelina androany ny orinasa voalohany mpamokatra fanampin-tsakafo any Tsimo antsoina hoe Nutrisud izay natsangana ao Taolagnaro. Nankatoavin'ny filakevitry ny ministra ny 25 septambra lasa teo ny didim-panjakana mametraka ny rafitra misahana ny famerenana ao amin'ny kitabolam-panjakana ireo fananana maloto azo tamin'ny kolikoly na ny are araka ny fanambarana nataon'ny komity mitondra ny fahitsiana na ny CSI androany. Avy any Morondava no isantarantsika ny fampalalam-baovao mitaky ny amahana ny olan'ny vahoaka eny fotony sy ny fialan'ny filoha amin'izao ireo mpikatroka ao amin'ny RMDM araka ny fehikevitra nasionaly izay tapaka ny 23 sy 24 jolay teo ary efa ampahafantarina any amin'ireo faritra. Etsy andaniny efa miomana amin'ny fividianana rehetra izay tanterahana eto amin'ny firenena ny tim raha ny nambara ampandriana nasionaly ny antoko ny maraina teo tao Morondava. Mametraka kosa nefa izy ireo ny tsy maintsy anovana ny rafitra rehetra izay mitantana amin'ny fividianana tanterahana androany tao Morondava ny fihoanam-beparitra ny RMDM izay nahitana ny antoko tim TV Plus Morondava. Otoy ny fanapahana ireo fehikevitra nasionaly tao Antananarivo ny 23 sy 24 jolay teo izay notanterain'ireo mpikatroka ao amin'ny fivondronan'ny antoko mpanohitra dia mitoy ny fanapariana izany atsy amin'ny faritra fehikevitra izay mitakiny amahana ny olana mianjady amin'ny vahoaka eny fotony ary ny fametraham-pialan'ny filoan-kehitriny. Mazava tsara ny voalaza ilay fehikevitra raha fitidiko fomba tsotsotra dia ny hoe ny fametraham-pialan'ny filohany tena takiny vahoaka malagasy manerana ny nosy raha nitohy ny fehikevitra tany amin'ny fivoriam-be nasionala sy ny fitetezana fahatsiziana taonay hafatsy apetraky ny ao ampitondra ny tsotra maiza mieno a ny fiovoaka malagasy. Ny fanindrandarana tamin'izay etsika izay ihany koa ny fihoanam-be nyireo mpikambana ao amin'ny antoko tima ato amin'ny faritry Menabe mba hahafahany antoko mandray antanana ny fitantanana firenena amin'ny fomba demokratika amin'ny alalan'ny fifidianana dia mamelo maso sy mamerina indray ny tanjo ireo mpikambana. Voalaza fa efa mivonina sady amin'izay fifidianana izay natoko amin'izao saingy kosa nametraka fepetra dia ny tsy maintsy hialoavany fanovana ny rafitra rehetra mitantana ny fifidianana mba ho madio sy mangarahara ekeny besiny maro izany. Tanjona kendena dia afameloma maso ny antoko azo zay natoko tiako Madagasikara dia toko mijoro miaina ary amerina indray miantanjaky ny antoko ny fangalana indray na ny fakana ny fahefana amin'ny fomba ara-demokratika izany hoe amin'ny alalan'ny fifidianana satria na hoela na hoaingana dia tsy maintsy hiatrika ny fifidianana eto amin'ny firenena dia miomana ary miatsika an'izany ny antoko Madagasikara amin'izao fotoana izao ary mavelom-bolo a ny fahatongavan'ireo soa tena maro. Nototosaina androany teto Morondava ny fikaonan-doparitra izay nokarakarain'ireo mpanohitra ny fitondrana misy amin'izao. Mbola any Morondava izay atrany be ny tanàna telo avy ao amin'ny kommuna ambanivohitra amin'ny distrika ny Beloka amoron'ny Tsirobiana no nahiditra mponja vonjimaika tao Morondava omaly. Ny iray famarotana basy tsy ara-dalàna tamin'ny olona tsy tokony hitazona basy sy vororoy tamin'ny famonoana nyilay mpanangom-bokatra tao Beraketa Belsur-Tsirobiana. Ny iray kosa no ny fanaovana hosoka taratasim-basy ary ny farany izay vororoy tamin'ny famonoana olona tao tsy mahavoakely Morondava. Samy nahitra-ponja vonjimaika omaly tao Morondava avokoa ireto be ny tanàna telo ireto araka ny fantatra. Olontsotra fito ihany koa no mbola vororoy nandray anjara mivantana na akolaka tamin'ny famonoana ilay mpanangom-bokatra izay nahitra-ponja vonjimaika niaraka tamin'ireto be ny tanàna ireto. Sitrakarandrenarisoa TV Plus Morondava.
Jarasam yafavoko no nampidirana ponja vonjomaika ireto ben tanana ba amin'ny komunina ambanivohitra Tsimafana, Tsaraotana, Arbelinta, ao amin'ny distrikan'ny Belomorontsirbina ireto, ny an'ny ben tanana Tsimafana, dia avy amin'ny fanaovana taratasim-basy osoka, avy amin'ny fivarotam-basy sy ara-dalàna tamin'ny olona tsy manana lalana hitazona basy no sady nampiasaina, tamin'ny famonoana ilay mpanangom-bokatra tao Beraketa komunina ambanivohitra Belomorontsirbina, ny 9 septambra teo kosa ny ben tanana ny Tsaraotana olontsotra fito no indray nahiditra ponja vonjomaika niaraka tamin'izy ireo izay nandray anjara mivantana na ankolaka tamin'ny famonoana io mpanangom-bokatra io ny farany dia ny ben'ny tanànan'ny Belinta voaroroy nampindrana fitaovana moto ilay miaramila na havanona nytifotra raim-pianakaviana tao Antsimavaokely Morondava ny 30 aogositra lasa teo misy ny ben'ny tanànan'ny Belinta ny zavatra na voaroroy an'ity ben'ny tanàn'olombofidy anankiray ity koa dia raha tadidintsika tsara tamin'ny fiafarahan'ny festival rifatra dia nisy an'ilay fatina antandroy a tary amin'ny lalina mandeha anakimony a dia ity ben'ny tanàna ity zany hoe randrenandrasana paskal ben'ny tanàna voafidy tao amin'ny kominaralan'ny Belinta no nampindrana fitaovana na nytanterahan'ilay miaramila ny asa ratsy izay natao amin'ny tamin'ny fotoana io ka nafatesan'olona anankiray i ben'ny tanànan'ny Tsimafana sy voaroroy amin'ny fiarahana tsikombakomba amin'olon-dratsy naka nafatesana sy ny olona anankiray naverezana vola 20 tapitrisa ariary atao ny fanadadiana dia voatonotonona tao anatin'io raharaha io ny ben'ny tanàna raha fanarefana tao koa ny fisavana ny tranony a sy ny tômôbiliny dia natratrarina an'ireo basy anaky fito izay marina eto fa nisy hosoka ny fitazomany any sasany tamin'ireo basy ireo manarak'izay a io basy noentina nanao an'io navitana na vanonadoza nafatesana olona sy naveresana vola 20 tapitrisa io a dia basy avy any amin'andriamatoa rakoto zanak'olona paoly lana fantatsika amin'ny fahafantarana azy hoe paoly karana zay ben'ny tanànany antsirara ity bifaranyity indray a no nivarotra zay tsy nahazahoana lalana tamin'ny zandry ny ben'ny tanànany Tsimafana izay tsy nanana taratasy koa azahoana ny zany ary io basy io indrindra no entina nafaty olona sy naverin'ny vola 20 tapitrisa io tena belosetsebina tsy vao izao no nisy ben'ny tanàna voaroroy tamina fandika an-dalàna ny tatao faritra menabera ny fanazavana azo betsabetsaka tokoa ny ben'ny tanàna voaroroy amin'ny zavatra amin'ny fandika an-dalàna tato ato tato amin'ny faritra menabea santariko amin'izany ny ben'ny tanàna ny anala mitsivala zay resaka halatrombo na voaroroy azy tamin'izay fotoana izay a rehefa noentina fitsarana moa ny raharaha dia nahazo fahafahana vonjomaika izy mba hiadivana ny fiparitahany fitaovam-piadiana tsara-dalàna ato amin'ny faritra dia mbola mitohy hatrany ny fanajiajiana izay ataony eo anivon'ny avondro tompompleovany zandarmerim-pirenena eto Menabe fanitrangana torabato sy fanapohana bomba vita gasy androany dia ny minitra no fonena ny mpianatra ny oniversite Antananarivo teny Ambolokandrina ny fametrahana ny vady fotsiny CSB2 vaovao teny Ambolokandrina izay naorina eo an-tokotany ny sitehan'ny mpianatra moa no anton'izao fihetsiketsehan'ny mpianatra izao tsy manaiky ny ampiasaina ny tany ny oniversite ananganina na fotodrafitrasa hafa ireo mpianatra sasantsasany ao izy ireo noho ny tsy fisian'ny toerana eny amin'ny fokontany anefa no anton'ny safidianany io tokontany malalaka io ho an'ny vahoaka ary efa nahazahoana alalany tamin'ny filohan'ny oniversite Antananarivo hoy ny solombavim-bahoaka ny boriborytany faharoa lanto rakotomanga fandresena aina manakasina fetra andriamanajara isan'ireo fokontany beponina nefa tsy manana toeram-pijaboana maimaim-poana ho an'ny vahoaka ny fokontany Ambolokandrina boriborytany faharoa misedra olana noho izany ny ankamaroan'ny mponina rehefa tojo tsy fahasalamana noho ny tsy fisian'ny CSB any an-toerana taorin ny fitarainana nataon'ireo mponina sy ny sefokontany ny ataon'ny solombavam-bahoaka sy ny delegen'ny boriborytany teo anivon'ny filoham-pirenena ny olana ka ananganana CSB2 eny an-toerana izay lasa tafiditra anisan'ireo tetikasa ny filoham-pirenena amin'izao tamin'ny taondasa no tokony efa nahorina ity CSB ity saingy noho ny tsy fisian'ny toerana dia ny emitra izany amin'izao fotoana nahazo alalana tamin'ny talen'ny oniversite ny tomponandraikitra fa eo atokontanyny tranony mpianatra ao Ambolokandrina no atsangana ny fotodrafitrasa tsy manaiky ity fanapaha-kevitra ity anefa ireo mpianatra ka nanakorotana nandritra ny fahatongavany solombavam-bahoaka nametraka ny vato fototra voalohany teny an-toerana androany raikitra ny torabato nanapoaka bomba vita gasy ihany koa ireo mpianatra taorian'izay
ni resaka ny fanazava tamin'ireo mpianatra ireo ny solombavam-bahoaka. Izao a, ao anatin'ny velohan'ny foan'ny repoblika ny fanaovana oniversite. Misy ny fandaminana. Ity CSB ity tsy ho an'ny lantokakotomanga, tsy ho anareo mpianatra fa anareo mpianatra mandalo. Dia ho an'ny vahoaka. Fotodrafitrasa isitra ny vahoaka maro no atsangana eo amin'ny tanin'ny oniversite io ary fanahazoana alalana hoy ny solombavam-bahoaka lantokakotomanga. Nisy andiana mpianatra voakarama ozy izy za ary nanelingelina eo amin'ny sivy eo ry zareo ny tompona andraikitra rehetrarehetra teo amin'ny Beauportant Faron, chef district, commissaire-n'ny deuxième arrondissement, ny délégué au maire, ny taleparitry ny fahasalamana dia ary indrindraindray ny tale en croix dia tonga teo a satria matoza hay ametraka n'izany fotodrafitrasa izany a dia efa nahazo taratasy fanomezan-dalana avy any amin'ny filohan'ny oniversite. Nanamafy ny tale jeneralin'ny croix eo anivon'ny oniversite an'Antananarivo fa efa mandeha amin'izao ny fananganana ireo tranon'ny mpianatra roa lehibe eny Ankatso ho famahana ny olan'ny tranon'ny mpianatra. Fampandrosoana ilay atao a tsy tokony hisy fanakianana makasika an'izay. Makasika ny mpianatry ny oniversite manokana efa misy installation na era plus un anankiroa efa vita izy ao Ankatso deux ao a natomboka tamin'ny janvier efa vita tamin'ny mois de juillet eo fa ny équipement sisa. Nanamafy ihany koa ny sefipoky tanina ambolokandrina fa tombontsoan'ny vahoaka rehetra no atao eo an-toerana tsy emitra intsony fa hanomboka ny asa ary efa vonona ny orinasanao azy ho hiatrany ny solombavam-bahoaka. Avy eo amin'ny tetibolam-panjakana moa no anamboarana ity fotodrafitrasa ity. Notokana ny vadin'ny filoha amialy rajoelina androany sy ny orinasa voalohany mpamokatra fanampin-tsakafony etsimo antsoina hoe Nutrisud izay hanatsangana ao Taolagnaro. Amokatra fanampin-tsakafo amin'ny endriny satria valo tapitrisa isan-taona hiteraka asa indrindra ho an'ny vehivavy ary anavitra ny zaza sy ny reny anjadiny tsy fanjarin-tsakafo ny Nutrisud. Ankoatra ny orinasa nanavitra sy nanovan'ny fianakavian'ny mponina maro any atsimo ihany koa, ny tetikasa ny vadiny filoha iarahana amin'ny fikambanana vidi ny tetikasa avotsy fitiavana atony. Tsy vita ny mijery fotsiny ny zava-misy any antsimo ho ny vadiny filoha mialy rajoelina sady filohan'ny fikambanana fity. Tsy afaka tao an-tsainy nahita maso ireo zaza mifono oditra matiny anohanana noho ny tsy fanjarin-tsakafo. Tsy maintsy ny karoka vahaolana aingana sy maharitra izy amonjena ireo zaza mambehivavy mibaby ny vokatry ny aintany sy ny fanjarin-tsakafo hoatran'ny fanazavany. Miverina ato an-tsaiko matetika ireo fitsidianana ataoko manerana ny faritra aty atsimo ka nahitako maso ny fahoriana mianjady amin'ireo fianakaviana noho ny tsy fahampiana ara-tsakafo indrindra fa ireo ankizy. Nanamarika manokana ny mason'ireo zaza mipitrapitra, mitaraina, miantso vonjy, miaina anatin'ny tsy fahampiana lalina. Nanomboka teo dia tsy mitsahatra mitady vahaolana. Miantso ireo mpiara-miombonampoka, nanainga ireo manalatanana. Tsy afaka ny anao andraso-andraso fa nanao izay vita ary tao anatin'ny fotoana fohy dia mitondra vahaolana mba hampitsiry ny fanantenana sy hampiverina indray ny tsiky sy hafaliana eny amin'ny endrik'ireo zaza. Tsy maintsy miara-misalaha isika rehetra, tsy akanavaka. Ny zanako moa dia manaraka ary manampy ahy isaky misy fitsidihana ifotony ataoko aty atsimo. Tsy afaka ny tazapotsiny ny fahoriana iainan'ireo mpiraitanindrazana amintsika isika. Mifampiakina ny ady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo sy ny fiarenany any atsimo antony anaovana sinihy ny tetikasa ho fananganana ny orinasa mpamokatra fanampin-tsakafo ao Taolagnaro niaraka tamin'ny Fondation Merieux sy ny Nutriset. Nosokafana androany ny Nutrisud ao Taolagnaro orinasa voalohany anao ny asa. Tsy maintsy mitondra vahaolana maharitra isika anavotana ireo fianakaviana indrindra fa ireo zaza koa izay no antony nananganana ny Nutrisud. Ny Nutrisud dia napetraka hiadiana amin'ny tsy fanjarin-tsakafo andresena ny kere eny anivon'ny sekoly sy ny kommuna ianjadiana izany. Faniriana no napetraka ary asa no natao koa tanteraka izany ankehitriny. Dingana lehibe andresena ny tsy fanjarin-tsakafo ny fananganana ity usine ity
ary tolaniavo no no safidina ananganana izany amorona asa ny fametrahana izao toeram-panidinana sy famokarana eto tolaniavo izao anisan'izany ny fambolena ireo akora ilaina aty amin'ny faritra nosy sy faritra androy mbola misy ihany koa ny famokarana koba azo avy amin'ny katsaka na mangahazo na ny gary mahery ny valitapitrisa isataona ny vokatra voalohany voakato ary mahery ny roa alina sy iray hetsy ireo zaza hisitraka ny vokatra any an-tsekoly ny taona voalohany izany dia hozaraina maimaim-poana ankoatra ny orinasa anavitra sy nanova ny fianakavian'ny mponina maro any antsimo ihany koa tetikasa ny vadin'ny filoha irany amin'ny fikambanana fity ny tetikasa avotse isan'ny voankasika manokana amin'izany ny fanabeazana tamin'ny alalan'ny fampisakafoanana any an-tsekoly izay nahafana nytazona sy nandrisika an-tsekoly zaza valo arivo isa mahery tao amin'ny faritra androsy anosy eo amin'ny tontolo ny fampianarana ambony kosa indray ny mena alalana ijery ny fahafahany mandray mpianatra betsaka indrindra ny oniversite sy sekoly ambony miankina amin'ny fanjakana manoloana ny fisian'ny andiana mpianatra vao afaka baka miisa roa mbola tsy tafiditra eny amin'ny anjerimanontolo amin'izao raha ny nambarany talenin'ny fangatavana sy ny fiantohana ny kalitao eo anivon'ny ministera ny fampianarana ambony anjaran'ireo oniversite sy sekoly ambony ireo no mampiatra ny vahaolana hitany ahafahany mandray mpianatra betsaka indrindra amin'ny taona voalohany sosikevitra ihany koa ny fiaramiasa amin'ny oniversite tsy miankina ary ny fampiarana ny fampianarana ampitain-davitra mba tsy hahalany fotoana fotsiny an'ireo mpianatra vao afaka bakalorea ireo na eo azy olana io tsy tokony hiditra fahatany amin'ny lalam-piofanana tsy fantatra ny mpianatra antony anatanterahana ny fampiratiana sy torolalana mba ny lalam-piofanana eny amin'ny ambaratonga ambony izay nanomboka androany antrara lalarisoa Marcelin Randrimbovonjy andiana mpianatra vo afaka bakalorea avy amin'ny taom-pianarana roa samihafa no mbola tsy nanomboka ny fampianarana ambony amin'izao fotoana izao noho ny krizy ara-pahasalamana sy ny fiatoany ny fampianarana vokatr'izay efa nahavita fifaninanana idirany any amin'ny oniversite sy ny sekolym-panjakana ny mpianatra afaka bakalorea tamin'ny taom-pianarana 5/24 sy 20/25 efa nahavita ny fisoratana anarana amin'ireo lalam-piofanana ny safidiana izy ireo ary efa feno ny toerana amin'ireo lalam-piofanana ireo mila hitadiavana vahaolana ihany koa nefa ireo mpianatra vao nahazo ny bakalorea tamin'ny taom-pianarana farany teo nisy izany a bachelier anankiroa izany a no efa nahazo ny baka zany nefa mbola tsy niditra raha ny copriesy zany conférence des présidents des universités natao tamin'ny fa 7/10 ny volana septembre teo dia nomena lalana zany a ny université tsirairay avy ijery ny fahafahany a mandray andreo corte anankiroa ireo misy ny efa mety mahazaka zany nefa misy io zany arakaraka l'établissement e satria ny établissement sasany ohatra zao ny faculté a dia efa nanao concours d'entrée ireo bachelier teo aloha dia efa feno ohatra zao raha anao ny sampana lalàna zao ny ao amin'ny droit dia efa misy any amin'ny 1400 étudiants any no hiditra hianatra zany a efa vita test nefa zany ireo a efa tena hoe feno tanteraka zany ny université d'Antananarivo ohatra andray anazy dia tsy ho afaka ry zareo zany hoe ohatra hoe andray an'le mpianatra vaovao a satria tsy maintsy mbola anao testa ihany koa fa zany hoe anjaran'ry zareo no manao ny fandrindrana zany ahafahana zany a manao an'izay fandraisana ny mpianatra zay sosikevitra natolotry ny ministera ny fiaraha-miasa amin'ny oniversite tsy miankina eo ihany koa ny fampiarana ny fampiofanana ampitain-davitra ahafahana mampitombo ny isan'ny mpianatra raisiny na eo aza io olana io tsy tokony hisafidy fahatany ny lalam-piofanana horatoviny ny mpianatra ho hatrany ministera ho fanoroana azy ireo momba ny lalam-piofanana sy ny lalan'asa mifandraiky amin'izany tanterahina eny mozole nanomboka androany ny hetsika fampiratiana ho fanoroana ny mpianatra oarahantsika kosa izao reo vaovao nyteraka resapeto anatiny tamba sotra ntserasera vondrona vaovao malaza iran-tany lehilahy iray no hita faty tao anaty rano teny ikopa etsy mahazo arivo raha ny nambaran'ireo teny amin'ny manodidiny dia nitsoraka tao anaty rano izy ka izao hita faty izao tsy mbola fantatra kosa izay tena antony
Ny dépêche informative taratra amafisina ireo fevilomana mora andrendranina kio pasisaony raha toa ka efa antaonany maro no tsinisiny izany. Ireny fotoafitrasa ireny efa dia natao hiarovana ny tanàna an'Antananarivo sy ny manodidina amin'ny tondra-drano fa tsy natao hipetrahana. Ny dépêche informative taratra tao anatin'ny raharaha nahafatesana zandary olona iray ka nitarika tamin'ny fahatezerany mponina sy ny fahamaizana poste avancé ana zandary tao an-tanety be anaty volo dia nanambarany teo anivony zandary mariam-pirenena fa ao anatin'ny fiarovantena ihany no natonga ireny tranga ireny. Ny depêche informative taratra nanomboka omaly ary tsy hifarana raha tsy nefatra folo oktobra izao ny fampelezan-kevitra amin'ny fifidianana ny obrao vaovao ny olavitry ny mpanao gazety eto Madagasikara. Teto amin'ny faritra Analamanga no nanomboana ny fampafantarana sy fandarana azy ny ekipa izay tarihan'ny Rasolo Arson ary mbola Monika. Ny vondra vaovao farany fidin'ny info ofisialy manondrana mihitsy ireto kamion ireto tatoato mba samy mitandrina ireto sofera. Ny vondra vaovao farany fidin'ny info ofisialy loza mpifamoivoizany fiara kely Peugeot 206 iray sy fiara mpitatitra 194 ny fandroana dia ny androndra mandoana ny tobin-tsolika Jovena nitolakandro teo. Raha ny fitantarana ireo nanatry maso dia nisongona ilay fiara kely ary ny fatratra tany amin'ilay fiara mpitatitra vokany sampotika ny fiara tsy nisy ny ainana foy. Ny vondrona vaovao farany vidin'ny info ofisialy mampafantatra fa foana avokoa ireo sidiny tsara di androany Zuma. Ny vondra vaovao farany vidin'ny info ofisialy ramatoa antitra 4.5 taona teratany meksikanina no tratra saika anondrana marihuana ary nomelohan'ny fitsarana tany antoerana igadra 2 andro ka raha mbola velonaina dia miampy 2 andro hatrany mandra-pahafatina. Boka ny iray voalohany volana oktobra ity sy ny valin'ny fifaninanana idirana ho mpianatra ampitsara eo anivon'ny sekolim-pirenena manofana ampitsara sy mpirakitra raha na ny ENMG hoy ny tele jeneraliny androany. Efa miroso amin'ny fikirakirana ireo noty ao anatin'ny solosaina amin'izao ireo tompon'andraikitra misahana izany naka tompon'andraikitra vahiny miara-miasa amin'ireo malagasy mihitsy ny toeram-panofanana tamin'n'ity fifananana ity hiandraikitra ny fikirakirana ny ireo noty ireo isoroana ny mety sy ny kolikoly raha ny fanazavana fandresena aina malagasy sy ny fetra andre mananjara. Mitady ny fomba rehetra ahafahana mampangarahara ny fifaninanana idirana ompy tsara eo anivon'ny sekolim-pirenena manofana ompy tsara sy mpirakidrara na ENMG tsara lalàna amin'izao ny mpitondrao satria eo amin'ny adina fotsiny ihany no mety hitranganin'ny kolikoly fa hianatra amin'ny fikirakirana ny naoty izay efa mandeha amin'izao fotoana izao hoy ny tale jeneralin'ny sekoly nandre fepetra vaovao mifandraika amin'izany isorohana ny mety sy ny kolikoly noho izany ny ENMG. Tonga eo amin'ny etapina hoe fikirakirana amin'ny solosaina zany tsika zao a traitement informatisé tsy afaka mahazo vokatra hafa isika raha toa mbola ny fomba fanao hatramin'izay ny fitaovana hatramin'izay na ny olona hatramin'izay no ampiasaina dia amin'nytindray mitoraka ity zany satria efa hatramin'izay tsika malagasy foana nanao an'ilay izy a dia ny fitaovana koa arak'izay dia tamin'ity indray mitoraka ity zany a dia mba anisan'ny fanavaozana izay hoe aleo mba asiana vahiny indray a izay natra kokoa nohono isika samy isika eto Madagasikara tsy sanatria alao tonga dia tsorona tsy sanatria hoe fanambaniana ny gasy hoe tsisy mahay anio ny gasy mahay ny gasy ary zary teitenitra hoe mahay loatra isika malagasy izay no natonga le tsy fitezana hatramin'izay satria mahay dia lasa mamilivily any amin'ny zavatra tsy mety fa zao zany a misy vazaha eo dia misy gasy eo a dia afaka mifampiambony ireo a. Tsy aivona fampiadina miisa 80 amin'ireo 900 nanao ny fifaninanana no horaisiny ENMG amin'n'ity fifaninanana ity tsy mbola fantatra treto ny daty anaovana ny fanadinana manaraka indray ho ny tale jeneralin'ny sekoly ny voalohan'ny volana oktobra izao no hovoaka ny valiny ity fanadinana ity. Ivena amin'ny faritra atsimon'ny nosika anaraka ny akondia ny filoham-pirenena mivady any antoerany tsy maintsy ampiakarina hatrany ny kalitao sy ny lenta ny fampianarany eny anivon'ny sekoly mpanjakana araka ny mafisy ny filoha Andry Rajoelina androany tao Ankariera distrika ny Taolagnaro. Natsangana amin'ny kommune Ankariera ny sekoly CEPP manara-penitra vaovao baiko ny filoha Andry Rajoelina azaka mpianatra 5 raha toa ka tsy nanana afa-tsy sekoly azo ny kommune teo aloha. Naparitaka voalohany teo amin'ny sekoly ihany koa ny rakibolana Antsar Trilingue amin'ny fiteny malagasy, frantsay sy anglisy. Hisitraka ny fampisakafoana ny sekoly ihany koa ny sekoly tahaka an'ireo sekoly manodidina tao Berongo hoy hatrany ny filoha Andry Rajoelina. Fitiavana Donny Ivrasata.
Ity trano hazo vita amin'ny ampahany amin'ny fanitso ity no fianarana ambaratonga fototra hany misy eo amin'ny kommunina Ankariera anatin'ny distrika ny Taolagnaro. Teriny efitrano fianarana izay tsy maintsy mandray ny kilasy faraky ambin'ny folo hatramin'ny kilasy fahadimy. Vokany misy ireo mpianatra zarara mianatra adiny telo monja isan'andro izany raha toa ka adiny enina ny tokony ho izy. Zavatra teo aloha zany nitoboko tambany moa zany ny mpianatra tsisy tableau blanc na dia ny tableau aza arakaraka ny section misy aminay ato zany sy milamina sara zany ny emploi du temps zay tokony hotratrarinay tsy tratra zany de lera satria zany tokony hagnatsatsy 25 heures par semaine zany zahay nefa kosa tsy tratra zany. Tsy vita nytanteraka ihany koa ny fandaharam-pianarana hoy ireo mpampianatra na ratsy aza nefa ny sekoly isan'ny manana tapahafahana fanadinana amboniny eto Ankariera. Nisy fiatraikany tamin'ny fahafahana ny haintany sy ny COVID-19 ka mampitongana ny vokatra tamin'ny taom-pianarana farany teo. Na voalohany mankasiky ny haintany dia ny rehefarehefa ambany zany ny fianaran'ny ankizy satria tsy tonga an-dakilasy misy ny zaza agnatin'ny telo andro tsy mihinankany tsy avy an-tsikolo atiky be aza maty tamin'izany. Isan'ireo nandresinesany ministera tahatra ny faharatsiany fotravitrasa ao Ankariera ary nanomezan'ny filoha baiko ny anaovana sekoly vaovao ho an'ny mponina ao an-toerana. Birao, efitrano, fianarana, boky isaky ny taranja fa indrindra W mafy no nanovana ny trano hazo teo aloha. Tsy maintsy ampitomboina ireo efitrano fianarana ary atao anatin'ny fotoana fohy dia mahafinaritra anaty tonga eto amin'ity toerana ity androany fa vita soma tsara ny sekoly a ianaran'ny mpianatra miakaka amin'ny fitaovana manara-penitra. Tsy maintsy ampitomboina tsarana ny kalitao zay a no nanaovantsika fanampy hatramin'izay natantara nytia firenentsika ity dia nanaontsika rakibolana na ny diksionera zay aparitaka manerana ny EPP eraky ny Madagasikara eraky ny nosy. Tamin'ity fidiran'ny mpianatra ity ihany koa dia nametraka manokana isika antia rakibolana antsary misy sary be diabe atao anatin'ity ahafahana mandika ny teny malagasy a ny teny frantsay a sy ny teny anglisy. Zasatra any amin'ny valoetsy no niditra an-tsekoly araka ny tatitry ny ministera. Ampirisika ny ankizy hianatra sy iadiana amin'ny tsy fanjarin-tsakafo ny angaran'ny filohan'ny Rajoel hisitraka ny fampisakafoana an-tsekoly koa ny EPP manara-penitra ao Ankariera. Be dia be ny olona avy any amin'ny privé te hianatra amin'ny EPP satria hoe misy ny fitaovana ary tsara ny sekoly. Zay no anaovantsika ny tantara hoe ny sekolympanjakana indray ny ankehitriny a no tsara mendrika ary nampitombonay sy madame ministra manokana ny budget mba ampitomboina ny kantine skolaira ka ny akamaroany ny EPP reto 80 ka hatramin'ny 70 isanjato a dia mahazo kantine skolaira daholy a ny EPP retraretra atiatsi fa tsy ny EPP ihany fa ny CEG sy ny lycée ihany koa dia misy apahany betsaka azo an'izany kantine skolaira zany. Tokananandroany ny fotravitrasa izay manampy isa ireo 300 mahery vita manerana ny nosy. Ankoatr'izany nitsidika faritra maro ihany koa ny filoha toy ny tao Ankaramena ho fametrahana ny kavinomby sy ny fitokanana ny birao ny zandary tao Ambosary. Ho any amin'ny faritra itasiny kosa isika andresy lahatra ireo mpiara-miasa ary teknika sy ny mpamatsy vola mba ampiasa vola any amin'ny faritra itasy no isan'ny tanjona amin'ny hetsika iraisam-pireneny ny faritra izay aharitra roa andro ao ampefy. Tanjo ministera andranambahiny ny fanamby fampandrosoana ny faritra amin'ny etaetan'ireo mpiara-mominantoka azahoany ny rotonta tombontsomitovy. Afaka aneho ny otrikarena ao amin'ny faritra itasiny sady afaka miona mifantana mpamatsy vola ihany koa mandritra ny hetsika hoy ny talenikabinetra ny ministerany Raharambahiny Rasata Rafaravavitafika. Fanadidina haharitra telo andro ny hetsika iraisam-pirenena ho an'ny faritra tanterahana ao ampefy faritra itasy. Isy ny fampafantarana ny faritra sy ny otrikarena ao aminy amin'ireo mpiara-mominantoka sy mpampiasa vola izay tonga maro any an-toerana. Izany dia amin'ny alalan'ny fampionana mifantana amin'ny alalan'ny atrika asa fa eo ihany koa ny fahafahana mitsidika ireo toerana azo anatanterahana famatsiam-bola ao amin'ny faritra itasy. Fa ny tena tiatsika ho asongadina amin'izany a dia ny zavatra rehetra mampiavaka ny faritra itasy a ny otrikarena izay misy eto itasy ary mampiavaka azy amin'ny faritra rehetra eto Madagasikara. Izany dia mifandray indrindra amin'ireo veloranin'Andriamatoa Filohan'ny Repoblika ary
ministère en Jarambayin, si le ministère en Yatan, refitin Zarapaifana, si le gouverneur en Farcha Itasia, Diamanjayan Zarafeno, Amin Fanatateran, Isan Filran, Isan. En Tassan Maritini, Etienne Kuni, si le Fanaran, Ferramias, Yom Farchita, Siropamatsful, Tantan Ametana, Ferramias, Azuna, Tomb Tui Resen, Sem Tuvlin. Nitansuna Volunia, Denba Anamafisanan, Ferramias, Yom Farcha, Sirofarcha, Anivelan, Findinja, Bafan Farcha, Manana Seatana Cray, Aneuna, Irotet Kasa Papanchun, as I miss at on Tifarcha Iti. Ni Fivrina Tam Numal Zawan, then I tanned Fanjasan and Zara Mavichka, Vamiro, Piramunat Kairua, is a wounded coup, ni fan metana nam Farcha Itasia, Yom Fanataran and Rotet Kasa Papanchun Airo, Arendinja in Ginja, Vuna, ni Anulcha, ni Fanapina Recha, Bafan Isero and Kuma, Natsaran Tulcha, Amni Vukacha, Amni Faisa Manawa, Amni Tosa Misoton Farcha, Arendinja in Ginja, Amni Fan Probrubuna and Kua, Nisia Piarin as a Misetum Tifarcha Iti. Amin'ny distrika na tsimondrano kosa indray mitaraina amin'ny tsifampiny ny tetibolina atokan'ny fanjakana ho azy ireo ny komina nandritra ny fionana tamin'ireo ben'ny tanàna ao anatin'ny distrika na tsimondrano sy ny filohany anteny merandoholona androany. Tsy ahafahana mampiodina ny komunina kory dia ny tetibola homen'ny fanjakana ny komunina ho hiatran'ireo ben'ny tanàna androany. Manoloana izany, nambarany filohan'ny anteny merandoholona fa ho atao laharam-pahamehana ary tsy maintsy hovahana aingana izao fitakian'ny komunina izao. Ho atomboka amin'ny vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana ihany koa ny fampandrosoana raha ny fanamafisan'ny filohan'ny anteny merandoholona hatrany nandritra ny fionany tamin'ireo ben'ny tanàna ao anatin'ny distrika Antsimondrano. Antrarala Larsoa ary Maro amin'ireo komina no sahirana amin'ny fampiodinana ny fitantanana sy amin'ny fampandrosoana ny fiainan'ny mponina ao aminy noho ny tsy fahampiana rabola. Tsy mahenika ny fandoavana ny karaha mampiasa ny komina sy ny fampandehanan-draharaha akory ny vola miditra amin'izy ireo iny ben'ny tanàna. Mangataka amin'ny ampiakarana ny tetibola atokany ny fanjakana ho an'ny komina noho izany ny mpitantana ny komina ahafahana mampihatra ny fampandrosoana eny fotiny. Anisy ny fangatana zany zay natao a makasika ihany ny atao hoe fanampiana zany a ireo komina zany amin'ny resaka tetibola zany a indrindrindrindra amin'ny fanampiana ara-bola zany a amin'ireo kitapom-bolan'ny komina satria fantatsika fa kely dia kely izy io. Nisiny nefa nataony ny fitondrana zany a dia isaorana be dia be zay satria ny tombo eo amin'ny 25 million d'ariary zany izy io fa mbola mangataka zany satria lasa lany fotsiny amin'ilay atao hoe fampandehanan-draharaha eny fotiny ety fotiny zany amin'ny fanaovana ny tambo-karama sinsisa zany a fa ezahana zany raha mba azo ampiana zany mba ahafahana miatrika ihany koa ireo atao hoe asa manandraikitra asa be dehibe zany zay sahaninay a etya fotiny ety. Ho fizarana ny olan'izy ireo ny vory niaraka tamin'ny ben'ny tanàna anatin'ny distrika na Antananarivo Atsimondrano androany ny filohan'ny anteny merandoholona ary nilaza fa atao laharam-pahamehana ny fampiakarana ny tetibola homenan'ny kaomenina. Tsy mitsahatra ny adivavoka izay atao amin'ireo fitondrana ny mpanatanteraka ny amitoko ny ampitombony ny vola matsina ny kômina vaovao mahafinaritra ny lazaina antsika fa tsy maintsy hitombo ny famatsina ara-bola anareo elivo kômina. No tanterahina teny Bongatsara androany ny fivoriana fanao ny ben'ny tanàna anatin'ny distrika na Antsimondrano isam-bolana. Fa namoaka fanambarana mitaky ny ampangararana ny fitantanana ny vola 237 tapitrisa dolara avy amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenenana ny FMI ny KMF Knoe midika ho volam-bahoaka ireny vola azo ireny ka ialana amin'ny fitantanana ka mahomby amin'izany. Ireo tetikasa tena mpaka sy mitondra vokatsoa ho an'ny fiainam-bahoaka ihany koa no tokony ampiasana izany vola izany indrindra fa ao anatin'ny krizy ny COVID-19 ny misy ny firenena amin'izao. Sy velarandriamanitra zava fetra andriamanantsara. Nivoaka tamin'ny fahanginana ny fiarahamonim-pirenena eo anivon'ny KMF Knoe manoloana ny vola 237 tapitrisa dolara izay azon'i Madagasikara avy amin'ny FMI. Anisan'ny teboka tsindrin'izy ireo ao anatin'ny fanambarana ny fankasitrahana ny fahasahian'ny fitondram-panjakana ny takin'ny nosy malagasy nandritra ny fivahinana tany New York. Midika ho fiverenan'ny fahatokisana Madagasikara sy ny mpitondra ihany koa eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny fahazoana ity fanampiana tsy averina ity. Tsy tokony atao very anjavina izany fahatokisana ny mpitondra izany ho ny KMF Knoe tao anatin'ny fanambarana izy ireo. Mitakiny anaovana ho mangarahara ny fitantanana ilay vola 237 tapitrisa dolara avy amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena na ny FMI araka izany ny KMF Knoe raha ny fanambarana navoakan'izy ireo. Ireo tetikasa tena mipaka
sy mitondra vokatsoa an'ny fiainam-bahoaka ihany koa no tokony ampiasaina izany vola izany, indrindra fa taorian'ny krizin'ny COVID-19. Ny fanalana ny fahasahirana ny vahoaka amin'ny andavanandrom-piainana ny tokony mahasoan'ny mpitondra, miatrehan'ny KMFKNOE hoe andrasana araka izany tetikasa matotra avy amin'ny fitondram-panjakana amin'ity vola vo raha ity, miatrehan'ny KMFKNOE. Mitondra fanazavana ny avy amin'ny fianakavian'ny mpitory anio manoloana ny adidanin'ny tranga tetsy feno arivo ka nampidirina amponja ny olona roa. Nambaran'izy ireo fa ny fitsarana ihany no namoakandidy ka napitra ireo olona ireo any amponja. Tsy manaiky ihany koa izy ireo ny amin'ny tsindry azolena izay atao amin'izy ireo mba hamoanana ireo olona migadra ireo. Fetrandre manantsara. Olona roa no nampidirina vonjy maika any amponja taorian'ny adidanin'ny tranga tao feno arivo. Adidanina izy teo amin'ny sampandova no nahatonga ny fitsarana namoakadidy ka nampidirana vonjy maika ireo olona roa any amponja ireo. Rehefa samy nanaiky izy ireo fa hivarotra ny tany, tatio aoriana nisy ny fivadiam-pitokisana ka nahatonga ny disadisa teo amin'ny isan'ny fianakaviany. Voatery nampiakarina teny amin'ny fitsarana andraharaha ka teo no namoahan'ny fitsarana didy manameloka ireo olona roa ireo. Le fitoriana nataon'ny fianakaviana le olona mitory an afa-ty aminay no mitory dia ny zavatra nanontaniana tsy fahadisoan'ny zandarme, tsy fahadisoan'ny tribunaly fa samy manany fonction ndreo, samy manany fanapaha-kevina, tsy forsena ny tribunaly anapaha-kevitra hoe tsy maintsy gadraina ny olona nytaky zany fa malala ny tokony ataona izy. Ny fanontaniana atao taminay tany amin'ny zandarma tany Fenarivo tonga dia teneniketo fa ny zandarma tsy ny andaniny amin'ny kilany na ny andany amin'ny andaniny fa nyfanontaniana hoe nareo ve ny fanapaka fa hivarotra dia eny tompoko, ianareo ve ny vory manana procuration dia eny tompoko, ianareo ve fanandray vola dia eny tompoko. Dia nalefatankany amin'ny tribunaly dia ny tribunaly a mpitsara mahefa izy a aloha izy a tsy mba hidiran'ny fanjakana sy ny mpanao politika ny misy ny tsindry mahazo ireto olona ireto ankehitriny izay manery azy amoaka ireo olona voafonja raha nambarany an-trany ka tsekenyizy ireo izany. Dia nametraka ny didy ny fitsarana dia izay nataon'ny fitsarana lasa somanda depo izy a dia forsena izahay a amoaka anazy amin'izao hoe tsy maintsy ataonareo a ny amoahana anazy. Ny fitsarana no manao an'izay fa tsy fitsarana no matoa zay izany a nangataka ny fitsarana a dia fitsarana no mahefa ny zavatra rehetra. Manao antso araka izany ireto fianakaviana ireto ny amin'ny ijerena azy ireo no nitsindry izay mahazo azy. Vaovao ny fanatanjahantena kosa indray dia misokatra ho an'ny rehetra ny toeram-pialamboly Five Soccer etsy Amoronakona. Anisan'ny tena mampiavaka azy ny fananana kianja manara-penitra afaka anao fanampolan-kitra ho an'olona dimy, eo ihany koa ny dobo filomanisana izay efa misokatra amin'izao fotoana izao sy ireo kilalao maro samihafa ho an'ny ankizy. Fanadidiny Radio Plus TV. Faly mandray anareo izay eto amin'ny Five Soccer, izay toerana afaka hialana voly sy afaka anaovana fanatanjahantena ihany koa. Ny toeranay moa dia misy aktivite maromaro izay natao isan'olona sy isam-pianakaviana. Ao anatin'izay ny fota 5. Ny fota 5 misokatra isan'andro manomboka amin'ny 8 hatramin'ny 6:30. 35 000 ariary par heure izy io. Izy io moa izany dia anisan'ny aktivite mampiavaka ny Five Soccer. Amafota 5 azay dia izay nampatonga ny anaranay hoe Five Soccer. Araka izany dia efa misy ny fitaovana ety an-toerana ho an'ireo mpilalao toy ny baolina kitra, vestiaire, ny toeram-pidiovana ary misy hatramin'ny cache maillot mazava ho azy. Ny kianja moa dia efa sintetika ary manara-penitra tokoa izay miisa roa izy ireo. Ankoatra ny foot moa dia misy ihany koa ny piscine eto aminay indrindra fa amin'izao andro mafana izao. Ny piscine dia misokatra ny talata hatramin'ny alahady amin'ny 6 hatramin'ny 6:30. Afaka privatizena ihany koa izy io ary ao koa dia misy côté piscine izay ahitana ny parasol, chaise, table. Ary ny farany dia afaka miala voly ihany koa ny ankizy ao anatiny satria misy kilalao an'ankizy natokana ho an'ny latsaky ny enintaona. Ny staran'ny piscine moa dia 8,000 ariary isan'olona mandritra indray andro. Marina moa fa ho antsika izay mpanao piscine dia afaka mitondra sakafo avy any ivelany nareo. Nefa izany kory tsy manakana fa misy buvette ato aminay afaka jifainareo ihany koa. Ankoatra izay rehetra izay dia misy ny salle sy ny terasy izay mbola afaka mandray antsika rehetra ihany koa. Manentana antsika ary hitsidika ny Five Soccer na fianakaviana na orinasa na fikambanana maro samihafa ka ti hiala voly sy anao fanatanjahantena dia misokatra ho antsika ny Five Soccer ety Amoronakona 800 metra miala amin'ny Jovena Double
Ramila fanazavana fanampony aza misalasala miantso laharana 034 07 500 00. Nampafantarina androany ny hetsika hiantohan'ny shell ny fiainanao amin'ny alalan'ny fanaovana tombola izay ahafahan'ny mpanjify eny amin'ny tombontsolika shell izay mampiasa carte shell sy carte visa mahazo tombontsoa samihafa ny hetsika. Mila mividy farafahakely ny solika mitentina 5,000 ariary ny mpanjifa ka aloha amin'ny alalan'ny carte shell na carte visa izany. Azo tapakila fisoratana anarana izy ireo aorian'izay. Ho tanterahina ny 20 desambra kosa ny fisariana. Ity dia kampanya miavaka satria hiantohan'ny shell ny fiainanao mandritry ny heritaona. Izay kampanya mbola tsy fahitantsika moa izy io, ary anisan'ny loka voalohany izay miavaka dia ny hoe karama heritaona ho an'ny mpivady dia hiantohan'ny shell. Ity lalao ity izany dia manomboka androany voalohan'ny volana oktobra ka hatramin'ny 15 ny volana desambra dia manerana ny Madagasikara izy io. Raha te handray anjara dia mila mividy solika shell farafahakeliny 5,000 ariary amin'ny alalan'ny carte shell sy ny carte visa na carte visa zany ny mpanjifa dia afaka mandray anjara amin'ilay lalao. Ny tirage moa izany dia atao ny 20 ny volana desambra ary ny fampahafantarana an'ireo mpandresy dia ny 25 ny volana desambra dia atao eny amin'ny station shell Kadievo bypass. Ny loka voalohany amin'izany dia ny karaman'ny mpivady mandritry ny heritaona. Ohatrany ahoana ny fandehan'izany karama heritaona izany? Ny ho atolotra shell Divo Energie shell izany dia avofoloeny an'ny simiga eto Madagasikara ary mandritry ny 20 izay ho an'olona iray. Ka raha ohatra ilay mpandresy izay voasarika tamin'ny fisariana manambady ara-dalàna dia izy mivady samy afaka misitraka izany karama heritaona izany daholo. Ny loka faharoa kosa dia ny hofatrano heritaona ho an'ny ankohonan'ilay mpandresy. Loka fahatelo dia ny solika heritaona ary manaraka izany dia ny fiantohana ny ekolazin'ny zanaky ny mpandresy mandritry ny heritaona. Ny loka manaraka koa dia ny fiantohana ny jiro sy rano ho an'ny mpandresy. Ao ihany koa ny fiahiana ara-pahasalamana mandritry ny heritaona ary ny farany fiatsenana maimaim-poana any amin'ny grande surface mandritry ny heritaona. Tonga kosa ny fotoana na raha tsika ny zanam-pandarana eo ara hoe. C'est mon biscuit préféré. C'est vraiment exceptionnel. Bien fourré au chocolat. Bifa Maxi, Bifa 2000, c'est mon biscuit de tous les jours. Bifa, c'est bon. Si ni. Rehefa tsara fitaovam-pianarana dia mety avokoa izay atao. Premier plus, ny tsara trany ho an'ny fahombiazanao. Premier plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Si ni. Bijouterie ravaka amin'ny vidy volamena. Antaninarenina mbany pharmacie Pergola, telefony 034 12 512 04. Tsao anao. Moteur. Santo. Action. Manakory aby nareo tompoko. Tsy tompoko, manahoana tompoko. Aloha izy nitenka. Aloha zaho andeha fa efa haiko. Nary ty. Mpatsatsatra mihitsy ilay olona rehefa mba. Atoko. Manakory aby nareo tompoko. Manahoana tompoko. Mangy amin'ny fahoriana tompoko. Tonga dia ataovy mihitsy tompoko. Amin'izao tsy maio sy nalasana ny vatafampangatsiahana izao ato aminareo dia vatana mangatsika. Vatana mangatsika atao aminareo izao dia tonga eto izahay. Satria izy fa mpifanolo bodirindrina aminareo. Tonga manao ny tanaka visy havanana ka zay tsy maleky alofana ary trano tsy misy avaratra, trano tsy mo avaratra zay didi marary. Ka dia tonga eto aminareo aza malahelo tsony tompoko. Mitsaka mitsiky tanaka visy havanana mitsaka tompoko. Eny tompoko, sotra betsaka tompoko dia tongonareo tompoko dia tafimafima. Dia sotra betsaka indrindra fa mbola tongonareo, mbola tonga tompoko. Dia manarak'izay
misy ny adidy izay tsy maintsy atao satria ny izay olondratsy ny olondratsy ihany tsy manao adidy tompoko ka dia misy solondrambary ho an'ny velona solondrambary ho an'ny maty ary solondrambidamba ho an'ny velona kely de kely tompoko solondrambidamba ho an'ny maty solona zo io ho an'ny velona ko dia aza malahelo tsony tompoko fa mitrakahy eny tompoko reo moa tonga sady mbola menareo valopy mety hoe vola koa ngamba ny ao anatin'iny engany mba tsikitsiky tompoko fa kely ny ao anatin'iny fa dia tsikitsiky ny ao anatsika manaraka andeha jaikojaiko zay tompoko eny ary tompoko fa latimo fito sapana natokana ka mendalana tompoko voasary iray ny asiny tompoko betsaka fa dia andeha angatadalana zay tompoko mazo mandeha tompoko aza misosoka lailo tsony tompoko nareo koa tompoko mba mianatsolona mihitsy nareo enjana be le miteny a tena saiko sabatsapatanta mihitsy ka tsisy aiko zany mbola tsy zatra matiko ndranke zay vao miteny alera zokiny koa nge ohatra ny tsy mahaiko e aiko misyzanany tena hoainina amireny tsy izy izyke zao tena tsy nahiteny anangy ty fa nasiako an'le tompoko ka zany fiteny rehefa ohatra zao efa orina ke ty e mila fianarana ny zavatra rehetra mba tsy hanatsampona coupe dans la boîte mikasika ireo fepetra vaovao ho ampiary ny fanjakana amin'ny ady amin'ny kolikoly sy ny fanangonana ireo arena azo tamin'ny tsimarina nisongadina iarahana amin'ny narindra tiana ho amin'nyity alina ity izao kosa mametraka ny veloma ho an'ny manaraka indray veloma to eny ary dia makasika an'izay ady amin'ny kolikoly izay noentina amintsika ato anatin'ny songadina nankatoavin'ny filakevitry ny minisitra ny 25 septambra lasa teo ny didim-panjakana mametraka ny rafitra misahana ny famerenana ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana na ireo fananana maloto azo tamin'ny kolikoly na ny are araka ny fanambarana nataon'ny komity mitandro ny fahitsiana na ny CSI androany afaka raisin'ny are avokoa ny fampiarana ireo didim-pitsarana rehetra mikasika ny fanagiazana na fikajiana fitantanana amin'ireo raharaha resaka nahazoana vola maloto na fananana tamin'ny alalan'ny kolikoly ka tsy mbola nampiarina voakasika izany na mpitondra ambony na mpanao politika na mpandraharaha na olontsotra ka fantatra fa nahazoana fananana tsy tamin'ny alala fananana azo tamin'ny alalan'ny kolikoly raha ny fanamarinana nataon'ny filohan'ny CSI mampitiana andrembololo Marcelin Randrembovonjy rafitra farany sady fahadimy amin'ireo rafitra napetraka hiady amin'ny kolikoly eto Madagasikara ny rafitra misana ny famerenana amin'ny kitapom-bolam-panjakana ireo fananana maloto azo tamin'ny kolikoly na ny arahi iompana amin'ny fampiaran'ireo didim-pitsarana rehetra mikasika ny fanagiazana na fikajiana fitantanana ny fananan'olona iray azo tamin'ny vola maloto avy amin'ny kolikoly ity rafitra ity ireo didim-pitsarana rehetra na dia efa tany alobe aza ka tsy mbola nampiarina dia afaka raisy ny arahi avokoa raha vao miasa izy miandry ny fanendrena ny talet jeneraly manto sisa dia afaka iasa ny rafitra misana ny famerenana ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana ireo fananana maloto azo tamin'ny kolikoly izay tsy tokony ohatra ny faran'ity taona ity na mpanao politika na mpitondra ambony na olontsotra na mpandraharaha izay amoany fitsarana didy mikasika ny fanagiazana ny fananany no nyresaka kolikoly dia andraikitry ny arahi avokoa Itsy volana na ny ordonnance 2019-015 dia efa nametraka hoe efa misy ny recouvrement des avoirs illicites eto Madagasikara ary efa nanomboka nihatra ilay izy efa tamin'ny 15 juillet 2019 no lany io itsy volana io fa saingy namoaka fepetra ny HCC tamin'izay fotoan'izay satria nanao test de constitutionnalité ilay itsy volana dia nilaza ny HCC hoe tsy maintsy ratifier ny parlement ity ordonnance 2019-015 ity
ka tsy tena nanakery le izy zany raha tsy efa ratifie raha taditsika saika tsy ratifie le izy a fa tamin'ny février 2020 izany dia efa nanomboka niatra ilay lalàna kefa nanomboka tamin'izay dia afaka efaka namoaka didim-pitsarana ny fitsarana mikasika ny confiscation na saisina gel de toute façon zavatra vaovao eto Madagasikara zay zavatra ny fa efa ao anaty code pénal fa izao zany vao isy an'ilay masovoy manokana tena hikarakara ny fanatanterahana an'ireny didim-pitsarana ireny. Ivorin'ny komite misana ny fandrafetany ny endrika izay ho talen'ny jeneraly ny arahi ahafahana mamoaka ny fiantsoany fametrana antotataratasy ho an'ireo izay liana amin'izany andraikitra izany. Misa 30 kosa ireo mpikambana ao anatin'ny tsirafitra ity amin'izao fiandohana izao saingy miankina amin'ny havesatry ny asany no hitombon'ireo mpikambana ireo na tsy ho iatrany teo anivon'ny CSI. Izay ihany koa ary ny hoe tsika nankatonana nisy fampalalam-baovao tamin'ity androany ity ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko.